Fandrotrarana an-tanàna haolo. Indray miseho nosoratan'i Aina Aisha Solofolala. Lanto sy Oly ary Liva miaraka amin'i Jean Paul sy Toky ary Jean Jacques no mamelona ny tantara. Tovo Razanamamonjy sy Roland Ramanantsoa no mikajy ny sehatra teknika. Anjary Liva no manatontosa. Fa angaha ianao sarobidy tsy niandry raha toa mbola tratrako ato an-trano foana nefa anie efa misivy izao e! Mahalaina be ary neny a! Malaina ahoana re anako? Miherena eto dia mandehana mianatra. Aa, tena tsy handeha intsony hoa aminao e. Enao ve adala e? Ny faharointsika ary ity efa tsy hita izay hanaovana azy. Enao mba antenaina ity toa mitady hirafy lefona. Ka ny fahoriantsika mihitsy ange no tena mahakivy ahy ry neny e. Aha. Mbola aiza ity herintaona avy tamin'ny fianarako nefa izao tsika no noana sy jara raha mitafiko. Aleo aho hitady vola ry Neny a! Sitrany ahy vazaha mety tsy hanampiana anao sy hahatafita azy mirahavavy zandriko ka! Efa toy izao foana ange ny niainantsika hatramin'izay anaka e! Aleo fa miaritra kely re isika sisa e! Toy izao ihany tokoa ny niainantsika hatramin'izay nandaozan'ilay ray tsy mataho-tody antsika ry Neny e! Jereo fa ity anao efa miha mahazo taona, miha osa! Ny volonao ary ity efa jere, fotsy sasaka! Hum, ok izay ry Neny a! Tokony hiatrika ny adidiko amin'izay aho ka. Aza manao toy izany re ianao ry Sarobidy a! Menara aloha e! Eny e, na dia ny baka fotsiny ary aloha no ho azonao, efa mba misy ho enti-miatrika ny ho avy izay. Tena mbola hoe ny zaza herintaona izany ry Neny a! Hum, ok izay. Efa tapaka ny hevitro sady efa reto koa anie ny demande ateriko fa andeha aho ka. Sao dia hanenenanao re izao fanapahan-kevitrao izao anako? Tsy misy an'izany eo ry Neny a! Efa tokony ho efa talohan'izao ary ange izany nandray an'izao fanapahan-kevitra izao e! Eny e, tsy haharesy toky anao aho anaka nefa eny e, na dia tsy sitraky ny foko ary ny hiasanao sahady dia mitso-drano anao ihany aho mba hahatontosa izay kinasanao. Maleova malasana anaka. Aa, misaotra ry Neny a! Fa maninona akia ndry raha matory amin'izay rehefa tena alina ange ny andro e? Efa kely akia sisa dia vita ny devoir-ko a! Fa tonga dia afaka matory ange ndry e! K'ndry tsy misy hatoriana mihitsy ko! Fa ny devoir-ndry be torimaso io ve aloha mba efa vita e! Toy ilaozan-dry manafana fandriana eo fotsiny. Shh! Devoir efa ho lavo ireny koa ve no tsy hatoriako ndry koa izato tsy. Ah, ndray efa akaiky ange akia ny fanadinana e! Dia raha akaiky dia maninona e? Dia ho toy inona hozy ndry ny fahasahiranantsika raha mbola miherintaona eo indray tsika ka! Ndrindry ndry! Nefa neny aza ange efa mipopopy ery e! Jereo koa sarobidy izao, efa mijanona mihitsy mba hahatafita antsika roa. Ka neny sarobidy mihitsy koa kay ity no hitako tena mety e! Mijanona fa Ndray. Fianarana efa ho lava tsy misy fahataperana io, tsy aleo mitady vola? Ah, ndray ki ry Meva, tsy fidiny ho azy ange ny mijanona e! Tsy fidiny ahoana e? Ka raha ny fahandriny ve tsy hahatody hatramin'ny farany izy e? Saingy tsy zaka ny mahita an'i Neny mikiry manao izay ho afany, nefa zara raha mahavelona antsika. Ka inona koa no izany eo fa izy mihitsy no te hijanona fa sh! Mba mody manadio tena fotsiny ange izy e! Ah, ndray ki izany fitenin-dry. Ka izany no marina re e! Ka maninona ary izy no tsy naka ny hevitsika fa dia nanapatapaka tany fotsiny? Tokony mba nanontany izay te hijanona ange izy fa tsy izy ihany no niseho nandidy tena tany e! Ka fitiavany antsika ange k'iny nanaovany izany ry Meva e! Fitiavana, fitiavana. Ny akamono no betsaka ko. Za ange mba mahay mitady vola e! Afaka manampy an'i Neny aho. Hitady vola? Hitady vola oa! Ndry izay tovovavy kely io? Ndry? Mbola tsy manana BEPC akory. Dia maninona? Dia inona ity vitan-dry ka? Misaora ary ndry an'Andriamanitra mbola manana zoky tia sy vonona hanampy ny tena toy izany. Resaka fotsiny akia izany ry Kanto a! Neny sarobidy efa zavatra hafa mihitsiny. Sao dia mba nendry kosa ny zavatra hafa e! Aa, ok izany ho any fa vitao ny devoir ndry dia tsofy ny jiro fa lany ka! Rahampitso koa tohizana ny resaka raha mbola tsy afa-po ndry. Aza manjehy ny andro ho lava hono akia a! Ok akia marina, aza itoriana tena fa tena efa ampy izay voalazan-dry rehetra izay. Dia mandehana ary hono ndry dia mbola malaina fa rehefa mazoto ange ka tsy afako intsony e! Ee, dia aleo mihitsy za mihitsy no hitsoka ny labozia fa sao dia ampifamaly eto mihitsy ny farany. Kanto a! Kanto! Hay ve elah e, efa taitra ery zako. Ndry koa ange efa ela be mihitsy no nantsoina nefa tsy maheno e! Fa mbola taiza aloha ndry no efa maizina izao vao mody e! Ary aiza Meva? Mbola nanao rattrapage re izay ry Sarobidy a! Efa akaiky ange ny BEPC e! Dia aiza Meva ka? Fa nga moa tsy iray kilasy nareo mirahavavy ireo ka? Ka efa lasa nody re izy e! Efa lasa nody ahoana e? Ka au choix ange ny rattrapage e! Izay te hanatrika dia afaka manatrika, izay tsy te hanatrika kosa anefa dia tonga dia afaka mody. Fa mbola tsy tsapan'i Meva ihany ve ity mahazo antsika ity e? Ny fiainana sarotra, Neny efa miha antitra. Za ary tsy mety mahita asa mihitsy nefa aa mbola manao akinanga ihany. Efa izay re ny hita mifamehy ka avelao izy ry sarobidy a! Fitia elah dia tsy mahita azy ity koa no tena lalina ko. Tena kivy tanteraka ary kanto a! Efa mba mitady ihany aho fa tsy mahita e! Na ny bac aza ve moa tsy ananana ka inona no hita eo? Ny sasany maitrise, licence. Hum. Tena leo be mihitsy akia ry Kanto a! Aza manao toy io aloha elah ka! Mbola hiratra ihany re ny masoandrontsika e! Manàna faharetana. Za ange akia ry Kanto tsy mifidy n'inon'inona ampanaovin'olona ahy dia ataoko daholo e! Mibata entana, manao zaridaina, mihirakiraka madinika nefa dia zara raha misy entina mody. Ka maninona anefa elah raha miverina mianatra e? Ah tsia ry Kanto a! Mbola fotoanany ange izao e! Hum oa! Tsy toy ny amboa miverina amin'ny alohany indray ve izany e? Tsy maintsy mahita ahy e! Tsy maintsy tafitako nareo mirahavavy zandriko. Tsy hanao tolerentsika miamboadidy ka lasa aho fa tena vonona ny hanao izay tratry ny heriko mba hitovizanareo amin'ny olona. Tena manana zo tokoa zay manana lahy ry sarobidy a! Aza manahy elah an! Fa na ho ela na ho haingana, hivaly izao fihefitsika izao, ary manàna finoana elah e! Efa fitiavana no nanaovan'lah an'izao ka araho fanantenana fa ho azon'lah foana izay irin'lah. Eny e, marina ny an'i Riri kanto a! Hisy farany tokoa izao fiafiantsika izao. Marina mihitsy izany. Ny nangatahako amin-dry fotsiny dia ny hanohizan-dry hatramin'ny faran'ny fianaran-dry n'inon'inona miseho ary n'inon'inona koa mitranga an! Za ve adala amin'lah e! Fantatro ny tokony hataoko fa aza matahotra elah. Eny e! Mandehana aloha ndry tonga dia mandeha fa za mbola hividy atody etsy aloha afa-tsika ka. Haingana ary re fa andrasako elah e! Fa aza dia be resaka eo koa ka! Dia aza adino ny menaka an! Dia ataovy anaty sachet re fa sao indray iny no hiverenana eo e! Ah, ireo lava-bokotra roa ireo akia ry Meva sisa no tsy vitako a! Fa andeha hamonjy an'ilay tompon'ilay zaitra omaly aho sao lasa eo izy ka Tsy ho azo eo intsony ny vola. Mba vitao akia ireo ah. Any ah. Aa, marary be ny lohako ry neny fa andeha hatory aho ka. Mba vitao akia aloha io ah. Sitrina eh zavatra hafa indray no raisiko avy any. K'efa hoe marary hoe ny lohako k'nareo koa tsy. O re ry neny fa ataoko io ah. Mandehana ary ianao raha handeha e. Indry ange mianatra lesona e. Izy mipetraka eo fotsiny. Mipetraka fotsiny ahoana araka inona indray ara no tianao ataoko eo ka. Hijery télé, ny courant aza tsisy, hisotro ranom-boankazo na siramamy aza tsy misy sa. Hum! Ok akia izay a! Efa fantatro fa tsy fiainana toy izao mihitsy no niriko anareo, nefa efa manao izay azoko atao aho e! Ka tsy noeritreretinao ve fa ny mendrimendrika kokoa noho izao no mendrika anay ry Neny a! An? Aha! Mifona akia a! Mifona a! Aa leo ary Neny a! Izao foana ve no iainana ato an-trano ato marina e? Eny hoa, tsy fidiny hoa akia izao a! Aza mitomany toy izao ianao ry Neny a! Tsy fidiny anao tokoa ny toy izao. Ilay ray tsy vanona nandositra adidy ny fositra amin'izao. Ary ndry ry Meva a! Ho toy izao ve ndry raha tsy teo io olona nanao ny ainy tsy ho zavatra io? Mba haha-olom-banona ndry. Nanao izay azony natao tokoa izy. Izao no tratry ny heriny retsy a! Nefa mbola sahin-dry ihany ny manome tsiny azy? Tsy mahay mankasitraka izay efa azon-dry. F'ndry moa no iza no miseho miteniteny ahy io e? An? Raha ampy an-dry izao fiainana izao an-dry izany fa za kosa leo an'izao fa raha lavitra noho izao no ilaiko. Fa efa manao ahoana izao aloha neny e? Aa, efa tsy maninona intsony aho aminao fa mandehana amin'izay ianao miasa e! Ary ndry ry Kanto, mandehana mianatra sao dia tara eo. Ka aleo aho androany tsy hianatra ry Neny a! Ndry. Miandry anao aho ka! Mila maka aina tsara ange hono ianao e! Harerahana mantsy no tena nahazo anao teo. Isika aza ange efa tsy nahazo fanafody fa tsy nisy vola e! Aa, aleo handeha aloha ry Neny a! Tsy maintsy mahita an'io vola amidy fanafody io aho ka! Oka re amin'izao anaka fa tsy maninona ahy e! Marina ny an'i Sarobidy ry Neny a! Aleo izy aloha hitady vola ka! Sitrany ahay mba hahazo ny sasantsasany amin'ireo fanafody ireo. Za kosa miandry an'i Neny eto sao misy zavatra ilain'i Neny ka! Ary hono hoa, ary mba aiza i Meva ry Kanto? Lasa nanao rattrapage izy ry Neny a! Ary i Kanto ka, ndry nga tsy mba manao? Efa haiko re ny zavatra ataony any ry Neny a! Fa aleo aloha aho hanatitra ny sarobidy eny am-bavahady ka. Misy zavatra nafarako azy mantsy vetivety. Tena voa mafy mihitsy ange neny io ry sarobidy e. Ary aza mitomany toy io moa ianao fa vao miha manampy trotraka ny aretim-pony eo e. Ka tsy harerahana fotsiny ihany tokoa ange ny mahazo azy fa aretim-po izay mila fikarakarana manokana e. Nanampy trotraka izany koa ny fiteniny meva sy ny fihetsiny. Izany ny singam-bolony mandavo ny vositra. Mangina hoa ndry. Dia aiza izao no hahita vola ka amin'izay aho manetsiny, amanetsiny be izao. Dia ho faty izany neny. Aa, raha mbola za akia za tsy misy maty izany eo a. Ka tsy an'arivony ange ny ilaina ry sarobidy fa amanetsiny e. Dia aiza re ny ahitana an'izany e? Raha ireto fanafody amin'ny ordonnance ireto ve tsy ahitana hevitra fa saingy tsy hahasitrana azy ireo fa hanena ny fanaintainana fotsiny sy hampitonitony fotsiny ihany e. Aleoko koa miasa ry sarobidy ka. Tsy hianatra tsony aho. Aoka ry Kanto a! Zany ange le efa nifanarahantsika mianadahy fa hanohy hatramin'ny farany ianao n'inon'inona miseho e! Ka efa tena zavatra hafa mihitsy ange ity ry sarobidy no mitranga e! Aina no avotana. Na izany aza e! Ary ity meva toa tsy mivaky loha mihitsy nge hum tena mahagaga mihitsy ka! Ka ny fieritreretana azy koa ange no tena mandreraka an'i Neny e! Nefa izy toa tsy miasa saina akory, na ny mijery an'i Neny aza ange tsy ataony e! Hum, tena tsy hitako mihitsy hanaovana an'iny meva iny ry Kanto a. Atao hoe zaza, toa tsy zaza. Atao hoe lehibe nefa toa tsy lehibe ihany koa. Ianao aza ity mbola zandriny nefa efa mahatsapa an'izay tokony hatao sy ny amin'ny asa sahady. Ka tsy voatery hitovy ange ny kambana ry sarobidy e! Ny tarehinay no mitovy fa izay roa aloha dia tena samy hafa tanteraka mihitsy e! Hum, aleo akia handeha aloha za ry Kanto a! Ireo fanafody ange ry sarobidy e! Eny e, vetivety ihany aho dia tafaverina eo e. Faingàna ary re ianao e. Mila resaka aminao aho ry Meva. Resaka inona indray e? Momba an'i Neny ry Meva. Mba nieritreretinao moa fa tena marary Neny? Ary aretim-po no mahazo azy. Ary izao ataonao izao indrindra no manampy trotraka ny fahavoazana. Maninona anareo anefa ahy e? Za ary efa mba miezaka ny tsy manatona anareo mba hialako amin'ny toy izao nefa dia izao indray dia mbola aty amiko ihany no mahafatratra io rehetra rehetra io. Ka zay indrindra ry Meva. Zay indrindra ahoana e? Diso manalavitra azy loatra ianao ka vao maika malahelo izy ka. Ka inona ihany ary izany no ataoko aminareo e? Manatona lazaina fa may vava. Manalavitra lazaina fa manome aretim-po. Ka tsy haiko hoe efa nolazain'i Kanto anao ve fa Vola be ange no ilaintsika hitsaboantsika ny fon'i Neny e! He zany iziko na zany aza tsy fantatro akory. Tena ataonareo tsinontsinona mihitsy ny ahy e! Ndraiky, tsy misy manao tsinontsinona ndry izany akory eo, ndry aza tsy hitako. Sady tsy nisy fotoana niresahana tamin-dry mihitsy Dia ange lazao e! koa ary fa hoe tsy mody an-trano koa aho e! Ka za koa ange mbola nikarakara an'i Neny e! Aa! Ok izay re ry izy roa a! Tsy fotoana fiadian-kevitra intsony izao fa fitadiavana hevitra mba hitsaboana an'i Neny. Sa tsy izay izao no vaindohan-draharaha? Ka inona moa no azoko atao eo e? Za ary mianatra ko. Aiza no ahitako asa hoe hitadiavana vola eo? Sa avelanao hiasa aho hitady vola hanampy anao? Aha! Tsy hanaiky an'izany na oviana na oviana mihitsy aloha za ry Meva. Tsy maintsy mianatra nareo mirahavavy. Ka rehefa ny saina mihitsy ve no tsy vonon-kianatra intsony ka inona e? Na alefa hianatra fahazato faharivo aza inona ny zavatra hiditra amin'ny saina eo ka. Dia inona koa no tianao lazaina amin'izany ry Kanto a? Efa tsy mazoto hianatra intsony aho Meva fa te hitady vola ka aleo re izy hijanona e! Sady efa safidiny efa hatry ny ela koa nge izany e! Amin'izay ny vola tokony hianarany angoniny hitsaboana an'i Neny ka. Dia eny, dia amin'izay koa aho afaka hanampy anao re ry Sarobidy a! Hitanao amin'izany ary! Ka inona ary hono ny asa ataonao eo ka? An? Zaho ry ty efa sahirana ery mitady asa. Tsy taitra ianao fa tsy maintsy mahita ahy e! Ary tsy ho ela dia ho voaangontsika ny vola hitsaboana an'i Neny. Ary ndry ry Kanto a! Tohizo ny fianarana fa aza be fanahiana. Efa tonga Meva, raha mitady tsy maintsy mahita. Tena faly ary Neny fa sitrana soamatsara ianao a! Eny e! Sitrana aho noho ianareo zanako e! Raha tsy teo nareo efa taiza aho izay? Ah! Manana zanaka hendry tokoa aho manana anareo ka! Tsy nitandro sasarana fa lany mondro kely mikarakara ahy. Tsy misy isaorana re izany ry Neny a! Adidy ihany ange nenay e! Hum! Fa hono tokoa ary Kanto? Eny ry Neny. Dia tsy mianatra intsony tokoa izany Meva? Hum, tsy mianatra intsony re izy ry Neny a! Efa niasa. Indrisy anaka, tsy toy izao mihitsy anie no niriko anareo e! Dia io indray Neny fa manomboka an! Aza mieritreritra an'izany intsony hoa Neny. Ahoana moa no tsy eritreretako an'izany e? Ny zanaka tokony hovelomiko indray ve no mamelona ako? F'inona ny fiheveran'i Neny an'i Valibabena ka? Mbola tsy fotoanany re izao ry Kanto a! Mbola adidiko ny mamelona anareo. Taiza izao Sarobidy sy Meva no nahita vola nitsaboana ahy ka? Amin'izay tsy efa tapitrisany izao vao nahavita izany? Aman'hetsiny ihany re ry Neny a! Eh, izany iziko! Taiza no nahatahan'izy dahy an'izany volabe izany? Koloin'i Neny nefa izay omby maty ihany fa ny hena hohanina e! Sao dia mba nanaonao foana tany ary izy mianadahy? Matokia an'i Sarobidy ry Neny a! Tahaky ny fatokisako azy! Inona intsony koa moa no azoko atao eo e? Tsisy zavatra azoko atao intsony. Mino aho anefa fa tsy nivoana tamin'ny lalana nitantanako azy izy dahy. Hum, ay, afaka ary Meva Sarobidy a! Zany ve akia ry Kanto? Ndray! Afaka BPC seconde mihitsy a! Arahabaina akia Tena izany a! félicitation akia zany a! Dia tongava amin'ny ambony indrindra akia! Eny hoa! Fa misaotra anareo mianadahy aloha za e! Raha tsy teo nareo niantoka a, tsy nisy ny toy izao. Tsy misy isaoran-dry akia izany a! Inona fotsiny ary no mampianadahy raha izany ka! Eny hoa! Kanefa ange be lavitra noho izao ny hafaliantsika raha mba nanohy koa ny ndry ry Meva e! Ee ka! Samy misafidy ny lalana hitondrany ny fiainany akia ny tsirairay a! Ny ahy ny asa no efa masaka tato an-dohako, ka raha nanala teo ary aho nefa tsy afaka akory dia tsy nitsiky tamin'ny fahafahan-dry akory e! Aleo ihany akia za zao a! Zao aho afa-po amin'ny fiainako ko! Toa lozanareo be resaka fotsiny eo refa aleo re ny arosage no atao mafotaka e! Marina mihitsy aloha Ho toy izay inona e! tokoa ary izao ny hafalian'i Neny raha ohatra ka hoe ilazana an'izao izy? Ie! Fa zao tokoa aloha e! Lazao moramora ihany izy sao dia hanahirana eo indray ka! Zay aloha e! Zay mihitsy aloha e! Sady ny tena nanahirana ahy teo an, saika adinoko anareo fa hitako ange izay navaly an'i Neny raha nanontany ahy izy hoe inona ny asa ataonareo dahy e! Za ary moa tsy mahalala fa inona hoa ny asanareo ireto e! Ary toa tsy miteny nareo? Ee, iny ndry nefa izay asanay ihany e, ary tsy mampiova n'inon'inona koa nge izany e, na malala ndry na tsy malala, tsy misy mampiova n'inon'inona izany. Oay, sao dia mba asa mamoafady aloha ity ataonareo e! An? Matoa tsy sahinareo lazaina sao dia mba asa mamoafady ka. Aza alefa lavitra re ny sainao a! Mandrivo ny vato ianao, ary aza be fanina toy io ka. Humm, tena tsy mandry mihitsy ny saiko raha tsy lazainareo amiko hoe inona marina ny asa ataonareo. Ka ny marina rehetra akia tsy mba filaza re ry Kanto a! Iny hoe misy vola dia hividianan-dry zavatra ze tian-dry amin'izao fahafahan-dry fanadinana izao. Ain dia tiako, ity misy rojo omeko an-dry. Ty an noho ny fahafahan-dry. Humm Fa ahoana? oay, ary toa vola be reto. Ary ty rojo volamena koa ty tena humm. Ka mariky ny hafalianay ki ireny fa raiso a! Be noho ireny aza no tokony homenay. Ary izao, aza manandry an, fa raha mbola eto izay mianadahy dia tsy ho ory nininin'izany intsony mihitsy ndry. Azon-dry izany e! Oay, tena mino aho fa mahalala ny tokony atao sy ny tsy tokony atao nareo e! Ary andry ivon'ny vato tokoa manana anareo. Sao mba tokony hajanona ary ity asa ratsintsika ity ry Meva? Inona? Sao mba. Aa, ok izay ka! Dia hanao inona indray ary nefa tsika e? An? Hiverina hahantra indray izany e? An? Za kosa aloha tsy manaiky an'izany mihitsiny aho e! Ka ny hitsaboana neny ange no nanekeko ny hanao an'ireny ry Meva e! Efa sitrana izao neny. Ka dia hanao inona indray hoa aminao e? Hitrongy vao homana indray e? Raha mahita asa omena hafa noho izao nefa manam-bola tahaka an'izao ihany ianao dia manaiky aho. Ka tsy efa nangona ary ve ianao izay ka? An? Maninona raha ohatra hoe manokatra varotra? Tsy ela izany vao mivadika vola e! Ary raha mianatra asa ara ka? Ka izany koa mitovy ihany, ela koa izany. Ary raha mampiasa vola na mi-bizina? Ela daholo re izany ry sarobidy a! Inona ary Ka inona ary no vetivety dia vola aminao e? Ny fisaromena vazaha dia ny izaho mively amin'ny langilangy dia niarahantsika manendaka avy eo? Izany no vola haingana? Tena leo aho ry Meva. Mba moramora ry sarobidy sao dia mba misy maheno eo a! Dia ianao dia efa mipetsopetsona ohatry ny rinin'ireny. Ary mba nieritreretinao ve moa hoe inona ny azo an'i Neny sy Kanto raha ohatra hoe misy fatratrarana antsika eo an? Fa hatramin'izay ve tsika tratra e an? Ary mba neritreretinao koa moa ny hahazo an'i Neny raha mijanona isika? Dia izy indray no andeha hitotototo hitady vola eo, dia ho reraka indray izy. Ary iza moa no mahalala raha hiverina indray ny aretim-pony? Mainka moa raha henony ny hoe voaroaka tsika na niala ka dia anao ny safidy e, anao. Humm, tsy mety izao ry Meva a! Misy farany ange ny zava-drehetra e! Fa mbola tsy amin'izao aloha izany farany lazainao izany re ry Sarobidy a! Ao aoriandriana kely angamba. Sao dia ho tara eo ianao ry Sarobidy fa mandehana amin'izay miasa a! Sinenoneno kosa. Vao amin'ny enina ange izao e! Avelao aloha za hatory kely ka. Miherena teo re ianao ry Sarobidy fa aza kamo toy io a! Fa amin'ny firy marina moa ianao io no miditra e? Aleo aloha angaha hitsangana kely eto fa nareo ve tsy hiteny eto foana tsisy hatoriana intsony. Ha! Oay! Tena efa lehilahy lehibe mihitsy ianao izany anako a! Hum! Ohatr'izao mihitsy re ianao fony izahay vao nivady. Io indray neniny. Ny fiainantsika ary ity efa milamina ko mbola mampahatsiahy izay olona tsy hita sy any amin'ny retraretra an'izao ihany nareo. Za moa maninona anaka fa fahatsiarovana sendra nandalo fotsiny izany a! Eny tokoa ry neny. Ohatr'izao izany nedala no nivady nareo? Dia avy eo niteraka telo, nony feno roa taona kambana dia lasa izy. Olona toy izany ve no tokony ho tsahivina e? An? Eny e, rainareo foana izy n'inon'inona vitany ry sarobidy a! N'inon'inona koa tsy vitany e! Tsy tsy tokony ho loatra an'ireny mihitsy ry neny ny atao hankarary fo a! Araka ny teninao teo dia aoka re izany anaka ho avelao an'izany resaka izany fa tsy. Aleo marina tokoa izany ho any ry neny fa za mihetsi-po, ianao marary fo. Aleo re ny resaka fo ho any anaka fa lasa aiza aloha izy mirahavavy no toa tsy tonga nisakafo e! Za ve ry neny vao avy natory dia ahoana ny ahalalako hoe aiza zareo a! Ianao aty koa. Hay, mety lasa nihazakazaka maraina angamba izy ka. Zao a, tena faly mihitsy aho fa lasa mifankatia izy roa ireny zao a! Ie, tsy toy ny taloha. Tena nampiova meva tokoa aloha ity asa ataony ity marina e! Raha indray ve akia no mahita an'i Dada amin'izao dia mahatadidy azy? Amin'ny fomba ahoana akia nahatadiavako azy ozy ndry ka? Asa? Isika ary roa taona dia efa nilaozany ko. Ary ny sariny? He zany izy hoe sariny dia hitovy amin'ny vatana? Sady amin'izay sary efa 15 taona lasa ange e! Raha ny tena marina akia dia tena tsy miraharaha azy aho ka, za aza nilaozany. Ka raha izany ange akia dia mety nifanena tamintsika teny ihany izy izany fa tsika no tsy mahalala azy e! Izy koa moa izany dia tsy mitady antsika rahateo ko! Satria raha nitady izy ve moa tsy nahita e! Izay aloha e! Isika ary tsy niova adiresiko. F'inona marina aloha no nahatonga an-dry ho lasa saina amin'izany e? Hum, mieritreritra akia aho hoe firy isan-jaton'ny lehilahy eto Madagasikara re no maty fanahy ohatran'ny ry dada ireny e? Namono ny eritreriny ka namely ity andefimandry no mananotena tsy fidiny sy ireto zanany ho kamboty velon-dray? Tsy mieritreritra, tsy mierika intsony fa tonga dia lasa. Tsy mba mihevitra akory izay ho avin'ireto zaza e! Mba hoe ho toy ny zana-bahoaka fa tonga dia lasa fotsiny ihany. Hum, tena tsapako ange akia ry Kanto fa mankahala azy tanteraka ndry e. Za koa aloha dia torak'izany mihitsy. Ka ty Neny koa no mbola malahelo azy foana ko. Tena olana mihitsy aloha ty mahazo an'i Neny e. Raha sanatria misy fiverenana aloha dia mbola handray azy an-tanan-droa mihitsy Neny raha ny fijeriko azy e. Za aloha dia tsy hanaiky an'izany e. Ee, tsika telo mianadahy mihitsy moa izany no tokony samy hankahala azy e. Nefa ve ki Neny te hanaiky an'izany? Humm! Tena lasa lavitra be ange izany sain-dry izany e! Ka na misy avisana ny ratsy ange hono akia hevian'ny soa e! Misy opération milay be izay any ry Sarobidy e! Io indray ianao? Io indray amin'ny ahoana e? Ka tediavinao andry andry manana aretina toa anao izao indray ary ve aho e? Sa hoe matoritoria fa naterako hena ka hiandry mana avy any an-danitra? An? Fa heverinao fa tsy mieritreritra an'izany koa aho izany izao? An? Za ary tsy matory mihitsy amin'ny alina fa miady ny saiko. Ka mihentsiha ary e! Ndao hiasa! Aza be resaka fotsiny eo! Sy ndao rangahy hitady asa hafa ry Meva a! Tsy voatery eto daholo ange ny atao e! Raha misy fiovan-javatra tampoka eo izao dia ahoana ka? Fiovan-javatra tampoka ahoana koa e? Tsy efa manana basy ve tsika izao e? Iza no mahasahy hihetsika eo ambany vava-basy ka? An? Ka ny fananantsika an'iny basy iny indrindra ange no tena mampitahotra ahy ry Meva e! Mampitahotra anao ahoana e? Ka raha mba hitan'i Kanto sy Neny ary iny iny basy iny izao dia ahoana ka? Inona no holazaintsika amin-dry zareo? Tsy loza? Fa iza koa nefa no hiaka hampiseho azy eo e? Sao dia heverinao fa adala ary aho sady izay aho misy opération milay be mihitsy ange any Fa ho'a e! inona foana ity opération opération milay be ity e? Ah! Sady tsy tiako koa ny hilazanao anazy hoe opération izany ka, ohatran'ny efa tena gangsta be ery ny olona. Tsy maninona ry sarobidy rehefa tsy vonona toy izao ianao an! Tsy ifanerena koa nge izy ity e! Sao dia heverinao fa manambitamby anao ary aho? Rehefa tsy hanao ianao an dia vitako irery io! Omeo ahy fotsiny ny basy hanaovako azy. Ianao ity tena mirediredy mihitsy. Dia heverinao fa omeko anao ve iny e? Ka aiza re izany e? Inona ihany ary izany no tediavinao ity e? Izao ary ry Meva. Eh. Fantatrao fa tsy hamela anao anabaviko irery aho na dia amin'inona na amin'inona, an? Za ary mantsy mba gagako. Hanao opération araka an'ilay nolazainao teo tsika mba hanaovantsika faraparany. Dia mijanona tsika rehefa avy eo, an? Rehefa mahazo fanaovana bizina e, sa tsy izany? Tsy mba zany ahay moa no tenenina ko. Ay, dia izao koa ry Meva. Hum. Manomeza toky ahy ianao fa tsy hanaiky ho viravirain'ny jiolahimboto hitady vehivavy eraky ny tanàna ireny intsony, an? Fa ianao ve adala ry sarobidy a! Fantatrao tsara ange ny fomba fiasako e! Tsy lehilahy no tadiaviko fa vola mba hahavelona an'ireto fianakaviantsika ireto. Matahotra aho ry Meva. Tsy toy izao mihitsy no niriko anao na ho anah koa ary e! Ka afaka ny hanao inona anefa antsika e? Ka zao ange ny vokatry ny sitrapon-dratsin'ilay ray nahitantsika masoandro e! Fa raha mbola velona koa ny aiko an, dia tsy hamela azy aho. Fa ianao ve adala e? Ka iza no nahatoy izao ako? Halako izy ry sarobidy a! Ary mankahala an'izay lehilahy rehetra mitovy aminy aho. Mety noho izany fankahalako izany lehilahy izany angamba no antony nanaovako an'izao asa ratsy ataoko izao. Adalaiko indray mandeha ireo lehilahy tsy misy saina fa adalam-behivavy dia ireo. Iny fa manaraka, manenjika botokely. Omeko fotoana ary amin'iny izy hamonjy ahy iny indrindra no darohanao ka endahantsika izay rehetra ananany. Alao hanao ihany e. Ee, avy eo saika haka fanahy amin'izay nony avy eo. Hoy izay anakam-po hoe fay izay. Ok izay ry Meva. Ka avelao aho re hiteny ry sarobidy a. Avelao aho hiteny mba hanalako ny ato am-poko e. Tsy izaho velively nge no hivarotra ny tenako amin'izay lehilahy tsy vanona e. Eny e. Amin'iny lafiny iray iny aloha dia manana ny rariny ianao e! Tsy amin'ny lafiny indray iny ihany ry sarobidy fa amin'ny lafiny rehetra. Za ange tsy maka ny an'ny mahantra e! Nen'ireo manankarena adala tompo no alaiko sady amin'izay izy ireo ho fay ka tsy hanao tsony amin'ny manaraka. Azonao izany e! Tena mampatahotra ahy mihitsy ianao ity ry Meva indraindray ka! Ka tsy Tena tokony marina ho e! za mihitsy ange no tokony hatahoranao ry sarobidy Fa e! inona ka? Ka ianao ihany izao no tokony hatahoranao. Ianao sy ny fihetseham-ponao. Fa ahoana aloha ilay rariva e? Ahoana? Fa olona avy aiza aloha ilay izy e? Anglisy ry sarobidy a! Hay! Sady mbola tsy manan-kaly vola ange izy fa vao tonga e, mbola dolara ny eny aminy, saosy be zany! Hay! Dia izay izany e! Dia eny amin'ny mahazatra indray izany ko! Ie, eny amin'ny mahazatra fa aza lozanao aloha fa andeha hanao volo aho a! Eny ary fa tandremo a! Eny hoa! Ahoana ny fijerin-dry ny voloko ry Kanto? Tena kanto akia! Aleo atao hoe meva ka! Eny indray ary e! Aleo fa atao hoe meva izany e! Fa handeha hiasa ve ki ndry? Ieko tediavin-dry ho aiza indray ary ahy e! Amin'izato akanjonao ve anaka? Ka maninona an'iny kosa ary ny akanjoko ka! Vaovao ange io e! Hum hum! Toa fohy loatra re anaka ô! Sady hum! Maninona e? Manara-batana ery! Zao ve tsy mahasosotra amin'ny mpampiasa anao? Raha mba fantatrao mantsy ry Neny e! Zao indrindra ara no tena maharevo azy ireo. Ahoana hoy aho fa tsy reko? Misy ohatran'ny manaraka toetr'andro ve ry Neny fe ianao koa ange? Ny anao efa mihoatra ny tokony ho izy kosa ko. K'izao ange ny lamaody ry Neny e! Ary manao ahoana tokoa aloha ny fianaran-dry ao ry Kanto a? Mandeha tsara? Hum, mandeha ratsy akia. Ohatry. Tena sahirana be aho maty physique. Ka izao ary, Rasoloa, reny misy vola a, dia ndana manao cours raha izay no manahirana an-dry. Misaotra akia. Fa vola avy aiza zato ataonao fahavokatra zao ry Meva a? Fahavokatra ahoana re ry Neny a? Fianaran'ny kanto ve ho lazainao ho tsy misy dikany ka hoe hoe ho atao fahavokatra fahavokatra e? Hitifitra baka ange izy amin'izao izy première izao e! Rariny raha ampiana. Hay moa tsapanao ihany ny hasarobidin'ny fianarana amin'izao ry Meva? Tsapako tokoa ry Neny nefa tsy natao ho ahy. Aleoko miasa e! Efa miresaka an'izany ihany isika fa inona marina moa ny asa ataonao ity e? Toa zara raha mivoaka ny trano nefa vola be tsy toko tsy foroana ny entinao miditry ny trano. Sao mba. Sao mba maninona ry Neny a! Za ve dia adala aminao e? Asa! Tsy halala ny tokony ataoko ve za e? Tsy za mihitsy no hanala baraka tena amintsika mianakavy re ry Neny fa aza matahotra ianao a! Ka maninona ary raha lazainao ahy hoe inona ny asa ataonao e? Aiza ianao no miasa? Guide re no asako ry Neny a! Afa-po Neny e! Izany guide izany anie anaka mila mahay tenim-pirenena vahiny maromaro e! Ianao ary troisième dia nijanona. Aa, efa nomena fiofanana manokana re izay ry Neny a! Matoa izay efa lasa matihanina ohatran'izao a, dia nahazo fiofanana. Aza be fanahiana foana re ianao e! Hum, hay ve? Dia mitondra vazaha foana izany ndry? Hum, mitondra vazaha tokoa moa izany. Tandremo ary re ny fakam-panahy anaka amin'izany, amin'izany tokoa manko no tokony mba hoe ampisehoanao ny maha zaza notezaina tamin'ny finoana anao a! Mahatokia re ry Neny a! Lalana iray ihany no tarihanao ahy ka izay foana re no alehako e! Misaotra anaka, sambatra aho manana zanaka hendry toa anareo. Hendry? Hendry ve za? K'ilay ohatr'izao mihitsy ange akia no tsy iresahanay zavatra amin'i Neny e! Sentimental be mantsy izy io. Eh, sambatra aho aloha manana anareo e. Zanaka tia fianarana, dia sady manana zanaka anankiroa miasa manohana ny mpiray tampo aminy an, na ara-tsaina na ara-bola, ary mifankatia tanteraka tokoa nareo telo dahy. Eny e, na dia tsy misy ray aza. Aa, ô ry Neny a! Efa falifaly teo ve tsika dia mbola asiana ho an'izany resaka izany indray e? Hita ho'ako. Neniny izany foana. Manao izay mahatezitra anay ianao ry Neny ka. Iny olona tsy misy dikany iny foana no tanisaina eo. Marina re zany anaka e, mifona re ahy e, sambatra aho manana anareo telo dahy ary ampy ho ahy tanteraka ianareo telo mianadahy reo. Bonjour ianao commissaire. Euh, manao ahoana se? Ireto ny le dossier efa ela nampitadiavanao monsieur le commissaire. Ah, tena tsara mihitsy izany. Misaotra anao. Ka ilozako vetivety ary ianao aloha commissaire fa ao ambadika eo ihany aho raha ohatra misy ilanao a. Ah, fa hono hoe, dia tsy mbola misy mangirana mihitsy ve izany amin'ity raharaha ity e? Ka ny tena nanahirana tamin'ity raharaha ity anie commissaire dia ireo vahiny niharan'ny herisetra lasa nody e. Tsy nisy nijanona teto Madagasikara, nametraka fitoriana dia lasa. Dia mbola manohy ny asa ratsiny any ihany izany ireo olon-dratsy ireo hatramin'izao raha izany no fandehany a? Ie. Ity izao vao nisy anglisy tonga indray an, very daholo hono ny volany, ny firavaka, ny sakaosy feno fitafiana, hatramin'ny pasipaorony ara hono very, ka izay no tena nampisavoaka azy. Mbola ao ve izany anglisy izany hatramin'izao? Ah, mbola heverina hono izy rahariva fa mbola nanao déclaration any amin'ny consulat. Ah, raha vao tonga ao izy an, dia antsoy aho. Oui, commissaire. Mila fanampinazavana amin'izao raharaha izao isika. Eny, commissaire. Vao niverina teto an-tanindrazana ve dia raharaha ratsy be ty nitsena. Nefa tsy hanaiky aho aloha e. Tsy maintsy tratrako izao jiolahy manadala olona izao. Dia mpanenjika olon-dratsy tokoa mantsy ialahy ry Johary a. Ary tafaverina eto Madagasikara ihany. Nefa tokony izaho ve no hanenjika an'izy ireny? Izaho koa ary moa mba olon-dratsy. Indrisy mantsy. Mba aiza tokoa moa ary izao izy efa mianaka? Nanahoana ny niafarany? Aleo izany ho any rangahy. Misy fotoana ny zavatra rehetra. Mbola tsy fotoanan'izany izao e. Aleo aloha hiasa fa ahoana tokoa moa izany izao no atao? Toa vahiny foana no lasibatra. Tsy mamely afa-tsy vazaha ireo jiolahy ireo. Ary ny tena mahagaga dia miaraka amin'ny tovovavy foana ireo vahiny ireo no misy midaroka. Tena ho sarotra ny raharaha. Nefa za kivy amin'izany lahy ry Johary e. Tsy maintsy ho voavahako izy ity. Asa nampiandraiketina ahy ve dia tsy ho vitako e. Tsy maintsy vitako ity. Oui? Izao ihany monsieur le commissaire, efa tonga ilay olona. Bon, euh, ampandrosoy ary izy a. Dia raha misy olona mitady anay eo, dia asaovy miverina afaka adiny iray eo fa azo elingelenina izay. Oui commissaire. Tato angaha ilay boîte nolazain'i James commissaire? Ie, aza antsoina amin'izany commissaire izany aho aloha rehefa ato isika. Ay. Sao mahasaro-piserana. Sao mailo ireo enjehantsika. Marina izany. Antsoy amin'ny anarako fotsiny aho e. Ary andao hiditra toy ny client rehetra fa aza mihanahana eo e. Ah, mba hanaovy labiera kely ange azafady e. Ary ny anse inona? Fantatro tsara fa tsy afa-misotro am-perinasa Rajoharinirina. Ataovy labiera course ah. Eny ary e. Sao aho mampamailomailo an'ireo namantsika ireo. Ary inona ary ty mahavariana an'i se ty e? Commissaire, jereo ange ry tovovavy miditra ary. Tena ireny angamba ny anjely latsaka tany e. Tena fatratra tokoa ilay izy izany ry se. Mahampatsiahy ny taloha. Fampiasana taloha ahoana Rajoarinirina a? Vao mivoaka eo ny volanao dia manaraka ho azy io. Tsy misy taloha sy ankehitriny izany. Efa niova ary se a. Taloha aho mora azon'ny fakam-panahy fa tsy izao. Sady sao variana eo isika ry se fa tsy ho vita izay atao a. Na dia hijery ny toy izao fotsiny aza ve dia hanakimpiana maso kaomisera? Efa hoe. Azafady Rajoarinirina, efa fahazarana re ny ahy e. Ratsy ny ratsy vitany isika izany ry se a. Tena tsy misy vahiny mihitsy ato izany androany e. Hum, za indray aloha vao nandika ny varavarana fotsiny dia efa fantatro fa manam-bintana aho e. Zay ty a. Fa tsy aleo ve aloha mody amin'izay tsika ry se? Aa. Aleo mihitsy aloha ianao mody Rajoarinirina. Aleo izao aloha manara-maso izay zava-miseho eto androany. Aleo ary mody atao hoe izay ry se a. Sady za koa moa izany reraka be te hatory mihitsy. Aleo tsika mieritreritra tetika vaovao. Ohatran'ny tsy hamokatra izao tetikitsika izao. Sao lany andro eto fotsiny tsika. Nefa anie ny sasany manao ny ataony any an-kafa e. Mandehana re Rajoarinirina fa asoreko ny ato a. Mandehana dia mahatoria tsara aloha. Maka aina e. Io ary se fa dia lasa aho e. Eny ary e. Tena mangingina izany ato izany androany marina. Nefa ny vola ity efa lany. Inona re no hevitra e? Tena tsy misy zongo mihitsy. Mba eto toa efa misy escorte daholo. Inona re no atao e? Aleo rangahy miandriandry a. Avy eo ve tsy ho hita eo ihany e? Tena marina ny tenin'ny officier Bary. Tena anjely latsaka tany. Io ve tsy ho 18 taona raha misy. Tena tsara tarehy, tsara bika. Ny akanjony manendrika azy. Sady mampiseho ny hakantony. Nefa hiasa ange no alehako eto e. Anjon'ireo jiolahy. Sa ao anatin'ny asa rangahy izany e? Tady hihetsiketsika indray ny devolin'ny laro Johary a! Nefa indray mandeha ve hampaninona e? Ao fa hitako ny hevitra. Tsy hiteny gasy aho fa hiseho afrikana. Amin'izay aho sady manao ny asako an, no maka fafiny kely. Bonjour mademoiselle. Ha! Manahoana ianao? Inona vaovao? Désolé, je ne parle pas malgache. Tena ity ny trondro fa manaikitra. Aleo rangaha mba hiova filamatra indray a! Rehefa tsy hita ve ny fotsy hoditra tsy hiova mainty hoditra e? Ny vola tsy misy lokony. Vous venez d'arriver? Bon, oui. He oaro a! Hanomboka indray ny opération. Rahariva izany ry sarobidy a! Eny hoa aminao fa impiry averina anefa izany e! Fa inona ary no mahakizitina anao ohatran'io e? Eh, izao ry Meva, farany ity a! Tena farany tsy hanao intsony aho. Fa efa nahangona an'ilay fonds hanaovana bizina angaha ianao ary ka a? Tsy raharahako izany ry Meva a! Ampy izay. Raha ny sitrapoko ary ange dia efa ela mihitsy aho no tsy handeha amin'izany intsony fa fantatro ihany anefa fa tsy hanaiky an'izany mihitsy ianao dia tsy maintsy handeha ihany aho. Ka izao ary e! Hum? Aza adino ary aloha ny rariva e! Ny aorianan'izay mbola ho eritreretina. Hum, tsy misy ho eritreretina intsony izany eo e! Tena tapaka ny hevitro ry Meva. Eny ndry e! Fa saika adinoko ny amin'ilay rariva an! Ah, afrikanina ilay izy. Afrikanina ahoana indray e? Ianao ve dia manitatra foana e? Ka izay no misy ry sarobidy a! Sao dia mba tsisy vola akory aloha ny amin'izany e? Calme fotsiny ianao, matokia fotsiny aho. Ary raha indray mandeha ve ny manta vary dia andevo-tsotro be e? Aa, za kosa aloha tsy hanao zavatra tsy sûr izany ry Meva. Vazivazy re izany fa aza mora miakatra toy io moa e! Eny ary re fa eny laoty indray ny fotoana a! Eny ary ko. Dia aza manao tara hoa fa tsy tiako sao dia mampiseho toetra ratsiny eo ilay anti-doza iny. Eny e. Ty fa nitondrako jus elah fa fantatro fa manginy irery ato e. Hay ve ndry e? Hum, za ihany ry sarobidy a. Fa sao dia manelingelina an'lah aloha za e. Hii, midira re fa oviana koa ianao mba manelingelina ahy e. Ary efa lasa angaha Meva? Aa, efa lasa izy. Toa hafahafa ange hoa zany sarobidy zany e! Sao dia marary ary? Ah, tsy marary zany ary e! Sao dia nisy nataoko nahatezitra an'lah kosa ary e? Hum, tsisy an'izany hoa fa ndry koa! Dia maninona ary elah e? Hum, Menatra aho e. Menatra? Hum, menatra aho ry Kanto a. Menatra ahoana e? Ary menatra an'iza? Mbola tantara lava be re izany ry Kanto a. Ary tsy mbola fotoana hitantarako an'izany izao fa hum, aleo aoriana kely e. Tena zava-dehibe izany matoa mahatonga an'lah ohatr'izao e. Ka tantarao re ry Sarobidy a. Fantaro fa manohana an'lah foana aho. Aha hoa. Mbola tsy androany hoa fa izao fotsiny ry Kanto a. Hum. Raha misy mahazo ahy n'inon'inona dia aza adino fa tiako nareo roa zandriko, tiako neny, ary n'inon'inona vokany dia tsy fidiny ahy izany. Noho ny fitandrovako ny fianakaviantsika ny antony. Fandrotrarana ny tanàna olo aho ka mandimby anaran-dray tsy satry e. F'inona daholo ny dikan'izany ry Sarobidy a? Tena tsy misy azoko izay lazain'lah ka. Aa, izay fotsiny ho ahy e. Mandimby anaran-dray tsy satry aho. Aleo aloha handeha fa efa miandry akoho izay ny asako ka. Sarobidy! Sarobidy! Andraso hoa za! Tena lasa izy marina. Tena misy tsy mazava izao ka. Aleo fa arahako any iny. Dia inona re izao no atao e? Hiseho afrikanina ihany ve aho sa hiteny gasy e? Ary aiza ary izy? Efa ity eny ka. Tia kantony. Tsy mahajamba intsony fa mampody mandry mihitsy. Dia tsy mety fay mihitsy mantsy ialahy ry Johary a! Ny ohatr'izao ihany ve no nahavoa ahy ka nanariako ny vady aman-janako? Nefa mbola samy roboka ihany aho ankehitriny. Nefa ny toy izao ve atosika hiverina? Aleo ny moral ho any e! Ka aleo mahatsiaro ny fiainana tamin'ny fahatanorana fahiny e! Io eny le anti-doza io. Jereo ange ity izy e! Maharikoriko toy ireny alika miandry taolana ireny. Mahatsiravina. Ary handeha ho aiza ary ity sarobidy ity? Za efa reraka be ery manaraka azy avy aty aoriana ka. Sady ny andro koa efa maizina. Ny feo kirarony sisa izao no arahana. F'inona anefa aloha no alehany aty amin'ny lahaoty aty amin'ny andro maizina e? Iny eny fa nijanona. Hum, aleo mba hanararaotra kaina kely fa tsy. Ary aiza ry kalamevy iny e? Ay retsy aloha retsy! Aleo rangaha tonoko moramora. Bonjour chérie. Manao ahoana ndry? Ary toa gasy? Inona ary mahataitra ndry io? Loza ity marina. Tena gasy kay ity fa tsy afrikanina. Mampiovina anefa ny maha gasy ahy e! Tsy vao maika ve izany mampifandray ny onde-tsika e? Sa ahoana hozy ndry? Loza ity marina. Nefa sarobidy ary efa henoko mihitsy ny ranomanitrany. Inona re no ataoko e? Ary toa tsy miteny ary ndry. Ary avia moa eto akaikiko manantokatona aty fa aza manalavitra be eo e! Inona ary ity ataon'i sarobidy? Toa manaraka ireto olona mampiaraka ireto ange izy izany e! Ary inona koa no dikan'izao e? Ary aleo rangahy eto ny anaovako azy e! Andriamanitro, ary inona ity ataon'i Sarobidy? Toa mitondra langilangy, navoakany tany anaty akanjo, ary ary toa novelesiny ilay lehilahy. Andriamanitro! Raha nisy kely foana dia voadonako ianao. Ianao koa tsy mba mihatakataka akory ny Ary haingana ongoty daholo izay azo alaina dia aza ilaozana mihanahana toy io ka! Ndao e! Loza ange ry Sarobidy e! Inona e? Hay gasy ilay tsy vanona io! Zany ange ny efa noteneniko anao e! Sy nareo koa manaonao foana tsy. Ary ahoana izao ry Sarobidy a? Inona ity ataonao? Toa hikanto! Hay koa ndry! Fa inona ny dikan'izao e? Ary inona ity ataonareo? Aza mitabataba toloy aloha ndry e! Aa, sao dia misy maheno ka. Efa loza inona ity ataonareo ry Meva? Fa maninona no velesinareo io olona io? Mangina aloha ndry fa tsy fotoanan'izany izao ah! Ka tsy lozanareo miresaka re fa alaivo izay azo alaina ry Sarobidy dia ndao hiala! Ndray, dia aveleo io olona io! Ary inona ireto ataonareo e? Toa endahanareo ilay olona. Zay ve ry sarobidy a? Ie, zay ka andao, andao Zay haingana ka. n'inona e, zay n'inona? Andao akia andeha fa aza mitanàka eo ndry ry kanto a. Za kosa aloha tsy hiala eto raha tsy mahatsiaro tena io rangahy io e. Ndry ve adala e? Hitolo-tena ohatran'ny lolo fotsy izany e? Andao akia ry kanto a! Manome toky an-dry aho fa ho hazavaiko an-dry daholo izao rehetra rehetra izao rehefa tonga any an-trano tsika. Aa, izao aloha tsy maintsy miala eto tsika ka. Aa, andao handeha alohan'ny hifohazan'io olona io e! Rariny izao Ramenatra sarobidy e! Ary aleo fa tsy hijanona eto aminareo eto intsony aho e! Ary tsy mila fanazavana aminareo koa za fa tena efa azoko daholo ny zava-drehetra. Tena tsy nampoiziko iny zava-niseho iny marina. Tena tratra ary tamin'ny ora tsy nampoiziko mihitsy. Raha iny angamba nisy nahalala dia tena afa-baraka tanteraka ary tena nitsoko voatsoko ahy. Ny portefeuille-ko, ny volako, ny collier lasany avokoa. Ekala vavy mihitsy izany no niforitra raha izany ka. Izay no nanaovany fotoana tamiko tany amin'ny maizimaizina tany izany. Ary tsapako fa efa nazava tsy ho ela ity raharaha ity. Mino aho fa ity reçu avy nandoavany vola ity izany no ahitako ny tena marina rehetra amin'izao raharaha izao. Tena favy aloha ry zalahy fa tsy nahatandrina kely fotsiny. Latsaka tany am-paosin'ny iray tamin-dry zalahy na tamin'le paosin'le kialy sipakely iny izany ity reçu ity. Reçu izay avy nandoavany droit d'examen angamba izy izany. Tsy ho sarotra rangahy izany fa mankany amin'ny banky fotsiny dia ho hita any ny anarany rehetra. Tena mifona akia ry Kanto a! Mitenena moa akia fa aza mihenahena ohatran'io ndry ry Kanto a! Fantatry ndry nge fa tsy fidiny anay ny nanao zavatra toa ireny e! Aza atao fantatry neny akia izao a! Aleo mba hijanona ho tsiambaratelontsika telodahy. Sao dia mba mampalahelo an'i Neny mantsy ny fahalalana an'izany e! Tena marina akia izany e! Sady tsy tantiko koa ange ny mahita an-dry toy izao e! Aiza akia no nasian-dry an'ilay rosia nandoavana vola? Ilaina mantsy ny ampiarahana amin'ny dossier fangatahana fanaovana fanadinana aty ange izy iny e! Tena tsy hitako re ry Neny a! An? Sady hum! Aleo koa aho tsy hanala an'izany fanadinana fanadinana izany intsony e! Tena aleo an'izany aho. Ndeha hitady vola koa izao izao no tena mahamaika anà ry Neny ka! Fa inona ity lozanao? Vazivazin'ny kanto re izany ry Neny f'enao koa. Mbola heveriny fa hoe izahay mamazivazy azy angamba ianao ko. Gaga aho ko! Aa, fa ilaozako aloha nareo fa tadiavo izay ry Kanto a! Maika io izany ny laokako. Fa ndry ve adala ry Kanto a! Sady amin'izay dia eo imason'i Neny mihitsy. Raha ny hitantara ireny amin'i Neny aloha tsy ataoko e! Tsy hamono azy aho. Toy ny manome basy hitifirana ny tenany aho raha mitantara azy an'izany. Ka izay indrindra ange e, misaotra akia. Tsy noho nareo anefa aloha nanaovako an'izany fa noho i Neny e. Eny e. Dia ho toy inona moa no hahazo azy raha toa ka fantany fa vola azo tamin'ny tsy marina, azo tamin-kerisetra no nitsaboanareo azy, amelomanareo azy? Aoka akia re ry Kanto a. Ary ahoana moa izao hoy nareo ny fihevitro ny tenako e? Noho ny fianarako no nanaovanareo asa maloto mba hitovizako aman'olona. Tena menatra aho ry Zda a! Ekeko fa manome tsiny anareo aho. Fa ny tenako no mbola omeko tsiny bebe kokoa e! Fantatro indray nge fa tsy fidiny anay aky ny nanao an'ireny e! Amin'ny fomba ahoana moa no nahafahako nitazam-potsiny an'i Neny le narary mila fitsaboana iny ka? An? Mba nitady asa ihany aho fa tsy nahita. Ary meva mba vonona hitady koa nefa afaka ny hanao inona moa fa BEPC aza tsy am-paosiny e! Ny tena tsy ampy taona nefa mba te hitady. Averiko ihany fa tsy manome tsiny anareo nge hoa za e! Noho izay sy Neny nanaovanareo an'ireny. Sahako akia ny menina amin-dry eto fa tsy nivaro-tena aho ary mbola madio aho hatramin'izao. K'efa noteneniko ange hoa fa matoky anareo za e! Izay no niheveranareo fa mety dia izay no nataonareo ko. Ka aza mitanondrika toy intsony ary ianao e! Aza matahotra ndry fa tsy hanao intsony izay, sa ahoana ry Meva? Izay tokoa kia, ihanihanako amin-dry kia fa tsy hanao intsony izay a! Misaotra anareo ary aho e! Ary toa mbola mitomany ange ianao e! Misy zavatra hafa koa angaha? Eny ho'a e! Ok akia izay moa! Mbola misy zavatra tokoa re ry Zda. Mbola misy inona koa re ry Kanto a? Kaomisera ange le rangahy nitarohanareo omaly ry Sarobidy e. Ahoana tsara? Fa taiza koa no nahalalan-dry an'izany ry Kanto a? Ka voaraiko tao anaty portefeuille ange le carte neny dia tamin'ilay portefeuille nalatsaka reo iny e. Oh ry Kanto a! Dia nataon-dry aiza le portefeuille an'olona an? Nariako ka! Nariako re fa za ve adala aminareo e! Fa ity le carte. Hum, ary io any anaty dalana iny akia ka hum, atao inona aty ary iny e? Mialohan'ny hanarindry azy ary aloha dia jereo aloha ny anarany misoratra any amin'iny e. Ahoe, raha hum, ary toa i. Iza ry Meva? Andray? Toa manao izay mahatapaka lalan-drà mihitsy ange ianao izany e! I Dada ry sarobidy a! Dada ahoana e? I Dada fa Dada ahoana e? Rajoharinirina Faly Manantsoa. Ty lozako marina. Dia inona no atao ry sarobidy a? Matoa izy tratranareo tamin'ity ireny dia mbola manao ny fiainana alikany ihany izany. Izay aloha marina e! Tena mbola lehilahy tsy vanona mihitsy. Mbola tsy vanona mihitsy izany. Aleo izy fa ihany raha izany e! Tsara ho azy izay. Hay moa ka mbola velona any ihany ilay olona tsy mataho-tody iny nefa tsy mahatsiaro anaka akory. Ary tena niova be mihitsy ity tanàna ity a. Lasa trano be dia be sady mitovitovy daholo koa ilay izy ko. Dia ho ety ho ety tokoa mantsy izao ilay trano misy azy efa mianaka. Indrisy mantsy. Menatra azy ireo aho. Sahy hanatri-maso azy ireo aho. Fa eto eto angamba ilay adiresy. Ity marina, tena ity ilay adiresy. Tena ity mihitsy ilay adiresy azoko tany amin'ny banky. Aleo aloha mody vanona e. Misy olona akia izany ry kanto fa voay kely fa misy vernis ny tongotro a! Aleo voeko fa efa andeha hivoaka any koa aho e! Sa diso neny ange tsy eo fa lasa mivoaka any e! Iza no tadiavinao zay azafady e? Ianao ve no mipetraka ato e? Fa iza moa ianao ary inona no tadiavinao azafady? Commissaire Rajoharinirina aho. Commissaire Rajoharinirina? Fa inona no mahataitra anao ry tovolahy? Mahana angaha? Mahana amin'inona moa aho ianao fa tsy azoko ka. Asa! Iza no mahalala? Fa miala tsiny aloha fa tsy misy karatra aty amiko fa very mantsy ilay izy e. Ka inona hoa no tadiavinao? An? Ah, tsy aleo ve mandroso aloha e? Tsia! Fa ahoana? Fa izy izao e! Maninona raha ny tsy ampandrosoana fa. Hay tsy ianao irery no ato? Mila miresaka amin'izay olona rehetra mipetraka ato aho. Hay! Mivoaha hono ry zandry fa mitady ato hono ny kaomisera Rajoharinirina a! Kaomisera? Fa inona daholo no mahataitaitra anareo vao maheno hoe kaomisera e? Nanao ratsy angaha ka mahana? Mivoaha aloha ianao aty e! Mitady anao koa hono izy. Hum, tsy tiako hiditra ao an-trano ao intsony io manko ka. Tsy tiako handingana ny tokonam-baravarana koa izy e! Fa ahoana re izany e? Marina re ny anao ry Sarobidy a! Tsy tokony handingana ny tokonam-baravarantsika mihitsy tokoa izy. Fa inona daholo no dikan'izao e? Aa! Lazao fotsiny hoe inona no tadiavanao anay dia izay fa an, somary maika koa izay ka. Marina mihitsy izany. Tadidio aloha fa miampanga tena sady anie izao fihetsika ataonareo izao e! Tsy mampaninona anay izany fa eto ny teninao fa maika izay e! An'iza aminareo ary ity reçu ity? Ahy iny! Tsy azy ireo iny fa ahy e! Ary izaho niaraka taminao tamin'ilay teny amin'ny lahaoty iny. Ha! Vaovao tsara kosa izany an! Fa aiza aloha i Neny e? Aza matahotra nareo fa mbola miantsena re izy e! F'izay hoa Andriamatoa Kaomisera a! Zao ihany koa no namela anao teny sy nanendaka anao. Ndry ve adala ry Kanto a! Tsy adala akia za a! Milaza ny marina ako. Ento amin'izay aho kaomisera fa olon-dratsy a! Fa iza moa ianao azafady? Za no faravavy ato an-trano. Fa akambana angaha nareo roa? Ha! Hitanao? Aa, mandainga io zandriko io fa za no namela anao teny fa tsy izy e! Dia za koa no niaraka taminao fa tsy izy izany. Za ilay tany amin'ny boite. Ka inona moa izany fa efa mitolo-tena nareo meloka ka vita ny raharaha? Nitsotra tokoa izay, vonona ny hitsinjo izay nafafinay izay e! Tsy toy ny olona sasany mitsoaka ny todiny nataony. Aoka akia izany ho any a! Aza tenenina intsony fa tsy mandreraka be. Fa misy inona mihitsy e? Eh eh, ho inona ao moa izany Andriamatoa Kaomisera? Aferanay izany. Efa vita ny asanao a, nahazo olo-meloka ianao nefa olo-meloka tsy manenina amin'ny nataony raha mbola azo averina ary. Eh, raha mbola azo anay atao koa ny mively anao amin'ny langilangy amin'izao dia averinay. Eh, ary ataonay ho avy foloenina iny ary raha ohatra ka ilaina izany. Ah, sao dia mbola misy zavatra tokony hambaranareo amiko ary? Tena tsisy ilana azy mihitsy. Oka akia ry Meva, tsy ilaina izany e! Meva. Meva ve ianao? Dia ianao no kanto? Dia sarobidy? Hay ve ianao sady commissaire no mpaminany e? An? Ny zanako marina. Olombeloko izay fa tsy zanakao izany e. Mifona re anako. Sanatria izay hamela anao Commissaire Rajoharinirina a! Efa tsy nahalala anao hatramin'izay izay ka tsy te hahalala anao intsony. Mifona re ahy e! Mamelà ahy. Fantatro fa tsy nety ny nataoko taminareo. Tsy nety? Ah, maivana loatra izany teny anaovanao anay izany e! Sady tsy te handany fotoana hiresahana aminao izay fa ataovy ny asanao e! Tsy afaka ny hanolotra anareo any amin'ny fitsarana re ahy. Tsy ho vitako izany. Toy ny tsy nahavitanao ny adidinao taminay. Izay koa no tsy ahavitanao nanaovana ny adidinao eo amin'ny eo anatrehan'ny lalàna. Hita hoa tiako. Hanenjika ahy ny eritreritro ka tsy vitako re izany. Hay moa mbola manana eritreritra izato kaomisera. Mahagaga. Heveriko fa maty eritreritra mihitsy nge ianao e. An, fa zao, iny aloha neny ka miangavy anao zay mba handeha an, fa tsy mety amin'ny toe-pahasalamany ny mahita anao eo. Ary aza matahotra fa tsy hitsoaka akory zay fa hitolo-tena any amin'ny commissariat rahariva. Eny ary rankizy e. Tongava aloha ary any dia hitantsika eo ny fanampin'ny fanazavana. Tsia an! Tsy mila fanazavana aminao mihitsy izay e! Vonona ny hijinja ny nataonay izay. Eny ary e. Hay efa tonga ato nareo telitaha? Efa reko ny teninareo fa tsy hamela ny heriko nareo. Adalako tokoa ireny. Voasariky ny rendrarendram-piainana ka namela anareo irery. Tonga hatramin'ny fandehanana tany andafy ny adalako. Ka tany aho no niofana ho kaomisera, ka izao tafaverina eto izao. Tsy sahy nitady anareo aho fa menatra. K'inona moa no hitantaranao anay an'izany e? Tsy raharahanay nge izany e! Sa tianao ho fantatra koa ny nahatonga anay ho tontakely toy izao, an? Reraky ny famelomana anay ny reninay dia sady narary fo. Noho ny nandaozanao azy ihany anefa no namparary fo azy ka nijanona tsy nianatra aho. Tsy nahita asa aho na dia mipopopo eraky ny tanàna aza. Toy izany koa Meva. Nijanona aho fa leo ny tsy fitovizany tamin'ny ankizy. Nila vola be koa ny fitsaboana an'i Neny, aman'hetsiny. Ny fianaran'ny kanto koa etsy andaniny e, dia roboka izay dahy. Tsy hita fa fandrotrarana tanàna holo e! Mandimby anarana indray tsy satry. Aoka re izay e! Tsapako ny nahazo anareo. Manenina tamin'ny vitako aho. Ary noho izaho izany no nahatonga an'izany rehetra izany? Tsy toa anao izay ka hatahotra ny valin'ny nataonay e! Meloka izahay, ary vonona ny hibaby ny valin'ny asa ratsinay izay. Aoka re anako. N'inon'inona fanapahan-kevitrao e! Ny hevitray kosa dia tsy miova. Efa nahafoy anay ianao ka hafoinay ihany koa. Tsy hafoinay ho anao kosa anefa ny reninay a! Eh! Ary raharahanay mihitsy ny hanantonanao azy sao dia hampihetsika ny aretim-pony indray izany. Hajaiko ny safidinareo. Hitako fa tena hevitra efa tapaka ny anareo. Na nononanareo hoe dada aza mantsy dia tsy nataonareo akory. Mandehana mody fa ahy ny heloka rehetra fa tsy anareo. Tsarovy anefa fa tsy nangataka ny fangorahanao izay. Zaho no mangataka ny fangorahanareo anaka. Mbola sarotra aminay aloha ny hamela anao amin'izao e. Any aoriana any no tsy fantatra. Misaotra na dia amin'izay ihany aza anaka. Ary ampiadano tsara ny reninareo. Vehivavy mendrika tokoa izy. Efa nandimby anaran-dray tsy satry tokoa ny aty e! Aza matahotra ianao fa haiko izany. Raha azoko natao ny namafa ny lasako dia nofafako izany. Nefa mbola tsy niova ianao hatramin'izao. Mbola manenjika mpivaro-tena tany amin'ny boaty ihany. Fakam-panahy mandalo re iny e! Na izaho ary mba menatra. Zanako ihany ve no nadalaiko e? Ty lozako. Tsy vao izao anie ny lozanao Andriamatoa e! Santionany ihany izany. Sady efa ela izany e! Fa ny an'ny kosa tsy ataonay hahalala fa mbola velona ianao. Sao dia tsy mety re izany e? Tsy ianao mihitsy no mahalala ny mety sy ny tsy mety Andriamatoa ô! Efa ianao no nankarary fo azy ka avelao izy. Dia tena izay izany teninareo farany? Tsy hamela ahy nareo? Hum. Na dia milela-paladiso mandohalika eto anatrehanareo ary aho? Mitsangàna ianao teo fa aza mandohalika eo akory e! Amin'ny tenanao aloha mangata-pamelana ka rehefa mamela anao izy dia ho hitanay ihany izay hanaovana anao. Misaotra anaka. Tadidio nefa fa tsy teny na anarana fotsiny ny hoe dada e! Fa tena mifono zava-dehibe. Ka rehefa tsapanao sy hainao tsara ny dikany dia miverena. Fantatro ny tianareo ho lazaina anaka. Aza matahotra fa hiova aho. Ka haka ny toerana ampahamendrehana eo Dada. Ka tsy handimby anaran-dray tsy sazo intsony se ry sarobidy. Fandrotrarana an-tanàna haolo. Indray miseho nosoratan'i Aina Aisha Solofolala. Lanto sy Oly ary Liva miaraka amin'i Jean Paul sy Toky ary Jean Jacques no mamelona ny tantara. Tovo Razanamamonjy sy Roland Ramanantsoa no mikajy ny sehatra teknika. Anjary Liva no manatontosa.